Ny mety toetry andro eny an-dranomasina ny alahady fa 7 volana janoary 13 amin'ny ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy fa 30 volana janoary 13 amin'ny ora maraina. Makasika ny filazana ho an'ny alon-drano indrindra moa fa ny morontsiraka ampovoany andrefana tsy mandrefana sy atsimon'ny nosy dia tokony hitandrina hatrany alohany mpampiasa ny ranomasina amin'iny ampovoany andrefan'ny nosy iny sy indrindrandrindra fa amin'ny faritra morontsiraka tsy mandrefan'ny nosy sy atsimon'ny nosy iny satria ho an'ny anio sy ka hatramin'ny rapitso maraina dia mbola mitoetra amin'ny atsimo andrefana sy atsimon'ny nosy iny ny rivodoza senejo. Ao anatin'izay ihany koa dia misy ny filazana makasika ny rivotra mafy izay mifanaraka amin'izay somary atonontonony ny fiantraikany aty amin'ny afovoany andrefan'ny nosy zany ao anelanelan'ny Cap Saint-André ka hatreo Morondava. Ho an'ny Morondava ka hatreo Talanary kosa dia mbola misy hatrany ny rivotra mafy izay mahatratra 520 ka hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora ary mety hisy tafiditra miaraka amin'izany. Makasika ny toetry ny andro any an-dranomasina kosa indray morontsiraka atsinanana Cap d'Ambre hatrany Cap Est andrahona mitsitokotoko ho avy avaratra amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora adiny mpanonjana an-drabeny ranomasina avy ny onja 1 ka hatramin'ny 2.7 metatra. Cap Est hatrany manoro andrahona mitsitokotoko ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hatratra 7 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. Anonjabeny ranomasina avy ny onja manodidina ny 2.5 metatra. Manoratra ny taolanyaro anorana malefaka fa ho maina kosa rehefa tolaka ny andro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 7 kilometatra isan'ora hatratra 5 kilometatra isan'ora manakaiky ny taolanyaro. Anonjabeny ranomasina ahery indraindray any amin'ny tapany atsimo avy ny onja 2.7 metatra ka hatramin'ny 2.7 metatra manakaiky ny taolanyaro. Taolanyaro hatrany Cap Sainte-Marie anorana miatoato ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 5 ka hatramin'ny 5 kilometatra isan'ora izy tafiotra hatramin'ny 7 ka hatramin'ny 5 kilometatra isan'ora. Aherina heribeny ranomasina avy ny onja 3 ka hatramin'ny 4.5 metatra hatratra 5 ka hatramin'ny 9 metatra kosa rehefa somary manalavitra ny morontsiraka. Morontsiraka andrefan'ny nosy kosa indray Cap Sainte-Marie hatrany Cap Saint-Vincent anoratra andrifindrahona ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 5 kilometatra isan'ora hatratra 5 ka hatramin'ny 5 kilometatra isan'ora ny atsimon'ny Toliara izy tafiotra 5 kilometatra isan'ora kosa manakaiky ny Cap Sainte-Marie. Aherina heribeny ranomasina avy ny onja 3 ka hatramin'ny 4.5 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André anorana manakaiky amin'ny Morombe ho maina kosa ny akafa ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora anonjabeny ranomasina avy ny onja 2.5 ka hatramin'ny 2.5 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava izy tandrifindrahona any atsimo Mahajanga ho maina kosa any akafa ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ho tonina adiny mpanonja ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 2 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre andrahona mitsitokotoko ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 7 kilometatra isan'ora ho tony na adiny mpanonja ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 2 metatra.